4 andro sisa dia ho raikitra ny fitsaram-bahoaka amin'ny alalan'ny fifidianana. Za Dama. Ary ianao? Za Dama. Za koa Dama. Andao hifidy azy. Zay Dama ry zalahy. Betsaka ireo fampanantenana poakaty sy ireo kobaka am-bava nafafy tamintsika vahoaka nataon'ireo efa nanjaka teo aloha. I Dama ihany no afaka hamaha ny olana amin'ny firenentsika amin'i Madagasikara. Za koa Dama. Miaraka amin'i Dama, Dama hatrany. Za ndray matoky an'i zoky Dama. Numéro 4, laharana fahefatra. Numéro 4 ny ady eo. Za Dama. Resy lahatra amin'ny programa aroson'i Dama hanavotana ny firenena. Za koa Dama. Dama zay e, miaraka amin'i Dama foana tsika. Hamerina ireo ve isika? Ampy zay e. Mbola hidikizo indray ve isika? Ampy zay. Izay rehetra Malagasy aty à France, izay rehetra koa Dama. Ary ianao? Za Dama. Za Dama. Aza amidy ny safidinao. Ndao hanao rodobe hifidy olom-baovao. Andao handray an-tanana ireo soa iombonana dia i Madagasikara izany. Fidio Dama Mahaleo, kandida laharana fahefatra.